Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Izay sahaza dia omen'ilay Andriamanitrao anao isan'andro. Ny voro-manidina aza velomin'ilay Tomponao mainka fa ianao olony? Araka ny voasoratra ao Matio toko fahenina andininy fahenina amby 20 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Tsinjovy ny voro-manidina, fa tsy mba mamafy na mijinja na mitaona ho any an-tsopitra ireny, ary ny Rainao izay any an-danitra mamelona azy. Moa tsy mihoatra lavitra noho ireny va ianareo? Tsarovy fa mpanome hanina ho an'ny nofo rehetra Izy. Araka ny ao amin'ny Salamo faha 136 andininy faha 25 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Izay manome hanina ny nofo rehetra, fa mandrakizay ny famindrampony. Angataho fa homeny. Araka ny voasoratra amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko faha 11 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Omeo anay isan'andro izay hanina sahaza ho anay. Aza miahotra ary mangataka ny zonao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra e! Sahia, mahereza, mandra-pihaona tompoko ô!